Tantara nosoratan'i Harinofy. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ramose Tatanta, Niaina Razafy, niaraka tamin'i Elina Sandra ary Antso Rakotomalala. Nandray feo? Nasoavina Rabeson. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Milalao afo. Tonga dia anatonako eo ny rangahy io fa zay alehany any alehany a. Manahoana ianao? Mahazo mipetraka eto akaikinao eto ve aho? Manahoana? Ioko. Fa angaha moa io haka azoko ferana izay mipetraka eo aminy? Ary izy miresaka be a. Fa hipetraka aloha ianao sa hiresaka e? Oay leity e. Fa angaha haka fahanginana moa izany no nakanesanao ity an-jaridaina ity ka. Tena azafady ry se a. Za angaha niteny an'izany ka. Ka hafahafa be ilay fiteninao. Sa ianao tsy mahazo miresaka amin'ny olona tsy fantatra? Ahoana koa no tsy hahalalako anao? Fa ahoana no nahafantaranao ahy moa izany e? Za aza androany vao nahita anao. Ka androany izany ianao vao mba te hahitako. Gaigy be koa izany a. Fa tena mahafantatra marina ve aloha ndry ity e? Oadray. Efa ho firy taona ve ianao no mivezivezy marain-tsy hariva eo dia tsy ho fantatro e? Ataovy sérieux nama. Iza ary hono ny anaran'ny tenanay izy e? Faly fa iza indray? Oay lety e! Oka aloha e! Oka mihitsy aloha a! Lazao mihitsy aloha ny anaran-dry. Tena ohatran'ny tsy mety izao. Ioky fa iza indray e? Ndraso ary. Aleo averina hatramin'ny voalohany fa tsy mety mihitsy. Hiverina ery lavidavitra ery aho. Mety amin'izay ve eto? Asa! Izay ataonao aza tsy fantatro akoriko. Manahoana i Oby? Efa ela angaha ianao niandry ahy teto? Ka raha tsy nakaty mihitsy moa naninona e? Azafady akia, tsy ampy bisou indray indray dia mitady hivadika zombie a. Aiza koa misy an'izany olona tsy ampy bisou izany dia mivadika zombie e? Avelao any izany e. Eo amin'le bisou zao a, aiza le izy no atao? Eo amin'ny andrina sa eo amin'ny molotra? Aleo aloha eo amin'ny andrina ka. Faly ara ve androany vao nahafantatra ahy dia. Tena mba saky indry ity ry fy a! Dia ahoana raha fantatr'i Tojo izany ka? Aiza koa ny ahafantarany an'izany e? Raha tsy hoe ndry indray angaha no be resaka any. Ny mpamosavy mandeha alina aza ange hono misy mahita e. Fa za angaha mpamosavy amin-dry e? Hay, dia efa miteny aloha izay e. Sao dia avy eo indray manko dia hitaraindraina aty amiko aty. Iaina, hitan-dry, zavatra tsy haharitra ange izany e. Dia hamaly fatiny tsy norarahiny azy fotsiny aho. Dia maninona anefa raha tsy manao an'izany e? Fa tsy hitan-dry nga ny ranomason'i Ilao isan'andro teo? Tsy hitan-dry ny fijaliana niaretany teo? Ahoana moa no tsy ahitako an'izany e? Fa tsy dia marary an-dry loatra satria ndry mbola kozinany. Fa za, za ny fanampatsinay taminy tsy mahazaka an'ireny. Fy kosa e! Aiza ny halalan-dry izay zavatra niseho tany ambadika tany anefa e? Tsy halalan'izany aho e! Maso solon'ny maso, izay no fantatro. Eny ariko, rehefa tsy azoko tenenina moa ndry dia ataoko ahoana e? Tsy te hahita fotsiny aho hoe ndry ihany no voan'ny ataon-dry eo. Tsy misy an'izany e! Calme fotsiny ndry. Amin'izay ve kia dia eo alohan'ny trano ihany ndry manao ny ataon-dry? Mahatahotra aho kia. Hiaina koa rangaha. Ohatran'ny hoe ndry indray no tsemboka alohan'ny mihevokako. Eny hoa e. Akomboko ny vavako, ze ataon-dry ihany. Dia aza mitaraina aty amiko rehefa kenda any ho any an. Dia ho arindry aho izany? Tsy maharindry izany aho e. Izany indrindra ny ampitandremako an-dry dia izao. Fa izao kia. Mba asaivo endrasan'i Tody eo ary hariva fa hisy alehako kely. Jere amin'izany moko. Dia inona indray izany no lainga asain-dry foroniko eto? Bonjour. Azafady fa nataoko fa tsy mbola tonga teto ianao. Bonjour ndry. Somary tonga aloha koa ny tena marina e. Kitako. Za zao nihevitra hoe tsy hitanao ty toerana ity. Ka. Hitan'io be. Efa nofinofiko hatramin'ny ela no hiaraka amin'ny olo tiako eto amin'ity toerana ity. Odry, fa misy inona ka? Tsy misy nininona ka. Tsy misy nininona ka inona ary mampisinto anao eo amin'izany? Faly ah. Fa nahoana ary izao vao nihaontsika e? Efa mba faniriako koa niaraka amin'ny olo tiako eto amin'ity toerana ity. Ka tsotra kely nge izany e. Mifankatia tsika dia vita. Fa inona ary mahamaimaika ny faly amin'izany e? Ka tsy haiko e. Fa angaha ianao tsy tia? Tsy fantatro. Maninona nefa raha tsy asiana resaka fitiavana izany e? Miaraka tsika izao dia ampy izay. Sa tsy tia mifaly miaraka amiko ohatr'izao? Tsoriko aminao aloha ry Ruby a. Fa tsy mieritreritra ny ho namana fotsiny izany aho. Hita mifaly? Amiko a. Isaky ny segondra iray mandalo dia misy anjara fahasambarana ho azy. Aza mbola mitady zavatra lavitra be aloha fa izay eto atao mahafinaritra. Ka tsy tiako aoriana kely ao dia lazainao fa nivadika indray raha hilaza fa tia anao ko. Tsy hanao an'izany aho e. Fa raha sitrakao dia sakambiny fotsiny aloha izao fa aza miresaka be intsony. Eto alohako eto ary mipetraka e. Dia saka banga eto fotsiny aho izany ko. Fa saka banga maninona? Ka miondakena ko. Aza miteny mihitsy hoa, manjary tsy misy hanofinofisana. Enga anie ka mba hifanojo ny fonofontsika ry Oby a. Chut, aza miteny intsony hoa, fihino io tratratranao fotsiny aho. Fa aiza ihany ary ry Fy e? Tena tsy haiko mihitsy ry Tody a. Fa tsy nilaza taminao an'izay alehany mihitsy izy? Asainy voandrasana eo fotsiny aho ozy dia izay ko. Tsy azoko mihitsy izany. Fa ahoana ary e? Mifanao fotoana izany nareo androany? Nilaza amiko fotsiny izy raha misy programme. Ka mety nihevitra ny vetivety ihany izy fa mety hoe nisy olana tampoka izay ko. Possible ange izany e. Fa izy tsy mandray telefaonina mihitsy no mahagaga ako. Mandeha ary ny telefaoniko. Eny e, mandeha fa avelany hi-sonner libre fotsiny. Hay, mety hoe sahirana be izany izy. Asa? Andeha ka, efa maizina ihany ny andro. Rahampitso indray aho mandalo eo mantsy azy. Andraso aloha fa izaho ange hivoaka hiantsena any ihany e. Sady hanatitra anao kely koa. Malaky ary ianao fa alina be aho e. Hisolo akanjo vetivety fotsiny aho e. Fa aiza marina ry Fy e? Tsy azoko mihitsy. Ary sendra maninomaninona any ary iny. Chut, nefa izy ve tsy hahalala hiantso raha misy problème e? Andao amin'izay ary e. Aiza tody ny haka bus? Any amin'ny lasantsy matiko. Fa ahoana? Ndao rangamba any amin'ny pharmacie dia any vao misaraka. Ka mbola mihodina be ery amin'ny tsena ery nge le bus raha vao izany dia hariva be ahy e. Ny nitody koa. Chut, andao ary e. Andao le pita e. Aleo etsy alohaloha kely etsy fa mampatahotra anah ny mipita eto. Ka ameo aty ary ny tananao tantanako e. Mbola hividy zavatra etsy amin'ireny magasin ireny mantsy aho. Andao ary e. Aleo andrasako eto ianao ry Tody a. Misisika be eo amin'ny mpivarotra io izany. Ok, vetivety fotsiny aho e. Fa tsy i Fy ve ity tamin'ity izany e? Ie, tena izy sy le bandy iny mihitsy ity. Izay nge dia vita e. Ndao amin'izay. Loza fa hifandona eto reto marina. Andao amin'izay ry Aina. Inona ary ity midonaka be ity? Tody a, maninona raha any amin'ny lasantsy maty no maka bus e? Oadray. Fa tsy ianao ihany ve no ni-insiste hoe aty e? Efa aty indray vao hiverina any. Aa, andao ka. Ka tsy te ho any aho e. Ary aza taritarihina ohatran'izao aloha za ka. Hum, misy olona tsy tiako be any. Le adalainy rehefa hody avy eo no tsy tiako fa andao. Fa iza izany nefa e? Hum, ataonao inona izany e? Ary aza mitoditodika any. Ok, ok. Fa aza taritarihina ohatran'izany hoa za ka. Nendry kosa akia! Zany ve dia hitahitarina be ohatry ny inona? Efa tamin'ny firy izy no niandry an-dry teo ka? Hum? Ka za aza efa niala tsiny taminy fa tsy naninona iziko. Ndry indray no mila vaniny amiko. Ka tsy ndry nge no nadikadininy nandritry ny adiny firy teto e? Fa nga dia tena nisikontsikotra be mihitsy izy e? Ie, ohatry ny inona? Ze nataon'ny polisy ankety no mbola tsy hitako akia. Iny koa ohatry ny adala. Vao indray mandeha ve ihany mba tsy hitany dia manao an'izany izy? Normal be nge izany e! Olon-tian-dry iny. Sa kosa efa nahitana tranga tsara soratra tany ho any ny sasany? Nendry koa o! Efa hoe tsy misy an'izany hoa! Hum, amin'izay tsy mahalala mody raha tsy efa maty masoandro. Raha nisy kely fotsiny angamba nareo dia nifanena teo a! Merci an-dry ihany aloha e! Eny hoa e! Dia naninona izao no tsy noraisin-dry mihitsy ny appel-ny? Ka tsy hitako izay nolazaina azoko. Hum, dia za aty no voatery namorona an'izao atsanga tsy aman'orana rehetrarehetra izao. Hum, ny ndry koa efa hoe ok izay hoa. Ka mahasosotra ny ataon-dry e. Mahita an'izay mifanatitra nefa efa fantatr'izao fa miandry aty izy. Ka nisisika be izy dia tsy hitako intsony ko. Zay nge le efa noteneniko e! Hanimba an-dry hoa io! Shii! Za aky tsy maintsy mamaly faty an-jokiko ah! Hein! Dia heverin-dry fa ho faly amin'izao ataon-dry izao izany izy rahateo? Vao mainka ary izy ho tezitra angamba. Angamba. Tsy haiko. Dia mbola tsy araka amiko indray izany ianao Rapitso. K'efa hoe misy alehako aho fa tody koa o. Fa mandeha makaiza foana anefa ianao ity e? Tody a. Mhm. Misy antony aho matoa tsy te hiresaka an'izany. Sao mba nisy zavatra nataoko nahatezitra an'i Fy ary e? Tsy misy an'izany ho'a fa misy zavatra alamiko kely fotsiny e. Sendra tsy tia anà intsony ary ianao e. Tonga dia tsory ry Fy fa aza atao ohatran'izao ah. Tody ô. Hum? Aza miteny an'izany moa akia a. Tahian'Andriamanitra Tody. Ka tsy azoko mihitsy ange izay tianao hatongavana e. Raha misy manahirana anao, maninona raha lazaina i Rahamama e? Tsy izany foana ve ny niainantsika hatramin'izay? Matokia ahy ianao ry Tody a! Aleo mba ho ahy samirery aloha amin'ity indray mandeha ity. Ary manome toky anao aho fa sady voalohany no farany hanaovako an'izao. Tiako loatra ange ianao e! Dia izaho irery izany no handeha any ko. Aleo fa teneniko i Aina hiaraka aminao raha kamo ianao handeha irery e! Amin'ity andro alahady hariva? Izy ve tsy hiaraka amin'ny sipany? Iza koa no sipany eo e? Fa nga izy iny tsy mbola manao sipa? Tsy mbola nahita olona aloha e. Nefa tsy izy akory no zokiny aminareo? Ie. Fa hitan'i Tody? Nisy hobiny niaraka. Dia maninona? Nisy bandy samy nahataraiky azy roa vavy. Bandy iray ihany? Aha, samy hafa ka. Fa nivoady ry zareo hoe tsy hiaraka amin'iza n'iza raha tsy farafaharatsiny mahazo ny iriny indray. Dia azoko. Izany koa ve dia tsy azon'i Tody e? Farafaharatsiny miaraka i Aina sy le bandy nahatara azy na i Hoby sy le bandy iray. Nefa moa iny Hoby ny rahantsika nahita iny. Mahita atao koa ry zareo izany e! Zany moa akia ry Aina a! Humm, tsy afaka e! Tahin'Andriamanitra moa akia a! Inona koa izao no ataon-dry eo? Reny aza ndry lozan-dry mijery télé fotsiny ko! Ny tena marina akia a, tsy te ho any aho a! Fa maninona a? Humm, manahirana be hoa zany. Inona koa manahirana amin'izany e? Mba misolo kely ny toerako fotsiny ndry rahampitso dia izay. Ah, hisolo kely ny toeran-dry? Ie. Dia ahoana no fitsaran'ireo havan'i Tody ireo raha za ndray no hitany hoentinay any e? Tsy dia misy havana firy anie izy e. Sady vitsy kely no tsy mbola nisy niresaka tamiko ankoatran'ilay bebeany iny ihany. Tsy mety akia izany a! Manala baraka olona. Ny any ambanivohitra ange rehefa mahita lehilahy sy vehivavy miaraka dia heveriny fa mpifankatia foana e! Hum, ohatry ny aty amintsika ihany manko. Efa hoe tsy maninona izany. Isika ary mitovitovy ihany ko. Aza mihafahafa be fotsiny rehefa miaraka nareo. Tsy mihafahafa ahoana? Aha! Ndry ty! Atao ohatran'ireny mpifankatia ireny mihitsy e! Dia raha tsy mety an'izany anefa tody e! Mahita lazaina foana koa ndry ka! Andeha fotsiny ndry satria e! Rehefa tsy handeha ndry dia mandeha irery ihany izy izany. Aleo ary fa handeha e! Fa rahampitso fotsiny a! Merci akia! Fa nga tsy eto Anjomoka indray ilay izy e? Tsy eo amin'io tetezana io izany? Tsy mbola eo ka, somary any alohaloha any ihany. Tsy dia haiko tsara ilay anaran'ny tanàna. Toa somary alohaloha kely ny hatsaratsy. Toa tsy hain'lah akory ary izany nefa elah ihany milaza fa mandeha aty foana ko. Ka tazana avy ety amin'ny arabe ilay izy e. Eh, somary misy rian-drano izay. Misy rian-drano? Hilalao rano izany tsika? Eh, Ioby a, tsy hilalao rano izany tsika. Misy zavatra kely ataoko fotsiny dia andeha tsika. Mitady toerana misy piscine tsika avy eo raha ohatra ny hoe te hilomano ry. Mhm. Le eo amin'le rian-drano ihany no mety amiko. Za angaha mahay milomano? Eh, Ioby a. Hmm? Ry le izy ry. Aleo ajanoko eto ny fiara. Oay, sady misy vato mahafinaritra be kay. Eh, andraso vetivety aloha. Za indray dia tsy hijanona eto izany a. Ioby. Mitsoa. Ary atao amin'ny faliana ity voninkazo ity. Omena ahy. Eh, Ioby a. Hmm? Andeha any ianao raha hilalao rano fa avelao aloha e. Ok ary e. Ataovy izay ataonao dia ndao andeha. Ary toa natsipinao tany anaty rano fotsiny ilay voninkazo? Hitanao? Nanana olon-tiana aho taloha. Dia teto ny fotoana niresahanay farany e. Fa ahoana? Maty nga izy? Accident tamin'ny moto ahako. Voadona mafy ny lohako ka tsisy zavatra tadidiko intsony. Tsy tsaroako ny endriny e. Dia tsy tsaroako koa ny anarany. Toy ny nofinofy tsy afaka ato an-tsaiko fotsiny itony toerana itony. Izany e. Nanaja azy foana nefa ka niezaka namerina ny fitadiako. Saingy rehefa nahita anao aho dia toa vonona hanadino azy tanteraka akia. Hifona sy hangata-tsodrano taminy no nandehanako taty. Andao atery mody aho ka. Ohatry ny marary be koa izany lohako izany. Fa ahoana e? Hum? Tsy foiko anao, ianao rery hatramin'izao. Fy! Odry, fa maninona ndry? Tsy maninona ka. Dia inona fotsiny no mampitomany an-dry eo e? Efa hoe tsy misy ininona ho afa ny an-dry koa o. Eny ary rehefa tsy te hiresaka ndry e. Fa ity aloha. O misotroa rano kely. Misaotra. Dia ahoana akia ozy tody ankeo? Misaotsaotra be an'aky izy a. Dia nanao inona nareo? Nanao inona moa fa nanatitra an'ilay vola tany am-bibiany tany ambanivohitra dia izay ko. Ko no hariva be ndry vao tonga. Za indray no tonga aloha tato an-trano. Ka mbola nijery zavatra tany an-tsena akia za. Ay, dia inona ny entin-dry avy any? Tsy misy. Lafo be daholo dia tsy nahazo ako. Nalahelo ery izay toa tsy niaraka tamiko. Ie. Fa efa nanokana sakafo ve aloha ndry e? Tsy mbola akia. Teto fotsiny aho. Ay, aleo ary ataoko vetivety e. Tiako loatra. Bonjour ndry. Nataoko fa tsy ho aviko. Bonjour. Azafady fa tsy nisy bus dia tara. Tsy maninona ka. Ary nanahoana aloha izay ny lohanao e? Efa sitrana? Efa tsy maninona ka. Ary maninona hoa ianao e? Ohatran'ny hoe tsy aho izany mihitsy. Tsy maninona. Dia aza manao ohatran'io ary ianao ko. Fa za maninona mifaly e? Ioby a. Tsy nitia afa-tsy olona roa aho teo amin'ny fiainako dia ianao izay tovovavy very niaraka tamin'ny fitadidiako izay. Tsy zakako ny mahita anao ohatr'izao ry Ioby a. Aza miresaka an'izany fa tsy tiako ka. Azafady ary e. Nihevitra fa rehefa tsy tianao dia mba niraisinao ho tena namana. Izany no antony nilazako an-dry an'izany e. Fa azafady. Tsy haiko hoe iza indray izany no hizarako an'izany. Ka niresaka momba an'izany sipanao taloha izany mihitsy no tsy tiako. Fa maninona ka? Fa maninona? Satria mitady ho saro-piaro aminao aho. Izany hoe manam-pitiavana ahy izany ianao? Tia ahy ianao? Mitady ho raiki-pitia aminao aho. Ka tsy hitako ange izay olana amin'izany ry Oby e. Za anie ka tena tia anao e. Efa hoe tsy mety ho ahy. Fa maninona? Efa miteny aminao foana aho. Hay, azoko ka. Efa manana olon-tiana ianao? Anisan'ny mihitsy izany. Eny ary e. Miezaka hanadino anao koa. Rendrika fanindroany indray izany lakam-pitiavako. Nantenaiko hoe haharitra mandrakizay saingy... Tsy natao hiaina afa-tsy ao anaty nofinofy angamba ahako e. Misaotra betsaka tamin'ireny fotoana fony iarahantsika ireny. Tena mamiko ireny Ruby a. Tena mamiko na dia somary nanana loko hafahafa aza e. Tsy manana safidy afa-tsy ny hanaja ny safidinao aho. Veloma mandrakizay Oby. Mifona ry Faly a. Veloma Faly. Faly. Ah, ahoana? Bonjour farany amin'izay ary fifanadiniantsika. Ho avy eo! Faly. Dry. Fa ahoana koa no nahafantaranao ny anarako? Sa ny tantaran'i Oby? I Oby? Hmm. Ie, notantarainy tamiko ny momba anao. Manao ahoana aloha ianao e? Salama ka. Saika hitady an'i Oby? Ie, ao ve izy? Tena tsy ao izy fa nisy nalehaniko. Mety ho vetivety ihany sa... Mba marina raha hiverina eo izy androany a! Tsy hiverina. Fa ahoana ka? Lasa nody any an-tanànany izy e! Mety noteren'ny reniny hijanona any angamba. Fa hono ary iza moa? I Aina ka. Ay, azafady. Fa hono ary Aina? Nareo roa vavy irery izany no mipetraka ato? Ie, efa hatramin'izay mbola nianatra no nipetraka tato e! Fa ahoana izay? Hum, ohatran'ny tsy dia mahazatra izany vehivavy miara-mipetra-drery izany ko. Hum, mandrosoa aloha ianao e! Ohatran'ny hoe ho fahanan-dresaka eto am-bavahady eto fotsiny. Aa, aleo aho manaraka ry Aina. Io mpiasa izany tsy ao akoriko. Eny ary e! Tsisy hafatra? Tsy misy re e. Aza lazaina azy ary hoe nandalo teto aho ko. Hum? Fa ahoana? Efa mifanao veloma mandrakizay re izay e. Dia manao inona ao an-trano ao fotsiny izany fy? Tsy manao n'inon'inona re izy fa mihidy ao an'efitranony ao fotsiny aho. Hum? Fa mihidy ao an'efitranony ao ahoana fotsiny e? Efa hoe izany ko. Efa herinandro izy izay no tao foana. Dia tsy miasa koa izy izany? Miasa izy ka. Fa raha vao tonga ato an-trano izy an, dia izay ny ataony. Dia tsy miresaka izany nareo? Hum. Tena tsy azoko mihitsy ka. Sao dia niady ary nareo? Chut! Inona ny hampiady anay eo e? Ny nenao no ohatran'ireny olona misy rivotra ireny. Fa maninona ary fy? Ianao izany tsy resahany, za tsy raisiny mihitsy rehefa miantso azy. Tsy azoko mihitsy ka. Hum, asa. Za raha mihevitra hoe miady nareo ko. Tsikaritro mantsy fa mitomany foana izy na dia miezaka manafina aza e. Hum, tena tsy niady izany izay a. Izy fotsiny no hitako hafahafa be izany. Hum, ndana jereo ny anao ka. Za koa mbola maika fa lany andro miresaka aminao eto fotsiny. Ok aloha e. Fa ahoana? Afaka miaraka amiko ve ianao rahampitso raha tsy mety handeha indray ve? Nareo aza mbola tsy niresaka akory ko tsy hety handeha ahoana izy? Tsy haiko re fa zay fotsiny e. Handeha ve i Aina sa ahoana? Humm, mbola rahampitso izany e. Aleo fa hita eo ihany. Tena tsy vitako nge le mandeha irery ihany e. Hitanao ihany ny halaviran'iny lalana iny. Aa, reseo lahatra aloha fy e! Fia, fa inona mihitsy le problème e? Hitan'i Tody? Tsy dia hoe misy inona akory fa mba mila mihataka kely fotsiny aho. Eny e, fa nisy inona? Nisy zavatra nataoko nahatezitra anao ve? Efa hoe tsy misy an'izany hoa fa ny Tody koa dia izany foana. Ka tsy azoko mihitsy ange ilay izy e! Fa maninona raha ajanona any izany resaka izany e? Marary be koa ny lohako. Or potsipotsero kely lohan-dry aloha e. Ao mihitsy aloha ka. Merci. Dia tsy mbola hiaraka amiko rahampitso? Tena mifona akia. Hum, tsy maninona ka. Aleo fa resahiko ihany Aina izany dia izy miaraka amiko. Hum, ho eto mihitsy iny fa mahasosotra. Hum, fa maninona ny fy koa izy e? Tsy hoe maninona izy fa le sokisokiry maray tsy hariva eto no makaleo ako. Fy ah! D'ailleurs, ohatry ny hanaraka ny conseil any ihany aho. Hoe? Hoe mila maka rivotra kely elaela any an-tanàna. Tena hevitra tsara kosa aloha izany e! Nahoana e? Ah, tsy misy ininona ka. Tsisy ininona ko mitomany ry. Ndry koa ki. Eny ary e. Eny indray ary rehefa tsy te hiresaka ndry e. Iaina, tsy hoe tsy te hiresaka akia fa le olona tsaindry mihitsy no tsy tiako a. Hum, azoko. Hum, avelao izany ho any e. Izay vahaolana ny aloha dia davina. Inona ny vahaolana hitan-dry eo e? Azon-dry ho fehezina ny fidoboky ny fo? Sa afaky ny hiverina hatrany amin'ny andro voalohany indray tsika? Zao ry Fy a, henoy ndry tsara. Mihaino aho e. Hitan-dry e, aleo aloha ndry aho maka congé kely mihitsy dia midina any an-tanàna. Aa, za akia tsy mahajanona any ambanivohitra any a. Fa maninona e? Aleoko ihany miaritra ny tsikotsikon'dry isan'andro eto, toy izay hoe hiaritra ny fanontaniana lavareny ataony mihitsy. Calme fotsiny akia. Tsy hanontany an-dry izany izy raha tsy mahatsikaritra fihetsika hafahafa ataon-dry. Iaina a! Raha vitako ny nanafina an'izany na i ndry io aza tsy tiako nahatsikaritra na inona na inona tety amiko. Saingy mavesatra loatra ny vatofantsika nilatsaka tato am-poko. Hany ka ny valo mainty no tavako noho ny fihazakazaky ny rà mikoriana ato anatiko. Maizina loatra sy rako-javona ny tontolo manodidina ahy ka manganohano ny masoko. Za ry Fy tsy te hahita loza fanindroany eto intsony a! Aleo mihitsy hoa ndry maka rivotra kely any an-tanàna. Dia sanatria ka ho tonga amin'izany koa ve ry Aina? Aa, tsy hoe maniry loza ho an-dry nge za fa misoroka e! Mbola tsy afaka tao an-tsaiko hatramin'ny androany ny fiatoraky nenitoa nitomany teto an-tratrako. Sao dia ataonao kilalao fotsiny ary aho e? Fa ataoko kilalao fotsiny ahoana e? Asa! Fy ihany no tena tianao fa ataonao filan-dratsy mahita fotsiny aho. Hum. Tsy za ange no nanosika an'i Fy fa izy no nanilika ahy e. Ka izay nge mahatonga anà milaza hoe ataonao filan-dratsy mahita fotsiny aho e. Fy ihany hoa no tena tianao. Efa hoe tsy misy an'izany fa ny niaina koa. Eny manko, za ny adala. Iza no tsy hanome tsiny anà hoe naka ny olon-tian-jandriny amin'izao? Tamin'ny fihaonanay sy Fy voalohany dia teo koa ianao. Dia maninona? Tamin'iny fotoana iny aho dia efa nanam-pitiavana anao ko. Hum! Dia nahoana no Fy no toriana fitiavana ka? Hum! Noho ny hambom-poko sy ny toetrako tia mitsaratsara olona ivelany e. Tsy azoko. Tsikaritro tamin'ny fihetsikao fa manam-pitiavana ahy ianao. Tena vao mainka tsy azoko an! Izany tsikaritrao hoe nanam-pitiavana anao dia firy ny copine-nao? Hitan'i Aina. Vitsy amin'ny lehilahy no mino ny fitia tsy ela baratra. An? Coup de foudre ve no tianao holazaina? Ee. Amin'ny ankamaroanay lehilahy, hitadiavina fitiavana, hiadiana. Hazaina mihitsy e! Zany ve? Zany e! Izay no mahatonga ny hoe ireny ankizivavy miavonavona ireny indrindra no manaiky any amin'ny farany. Ireny no tena kianja tian'ny lehilahy hilalaovana e! Hum, ka tsy azoko ihany nge hoe maninona no fina no safidianao e? Efa hody koa ilay izy fa soa tezitra anao izay lazaiko ka. Lazao fa tsy maninona e! Ianao no tena tiako. Fa on n'aime pas les proies faciles e. Eh, eh, andraso kely ny azafady. Manahoana ianao? Ianao le miara-mipetraka amin'io be? Ie, salama. Fa ahoana izay? Fa angaha tsy ao izy? Efa hatramin'ny maraina ny andro teto fa tsy hitako mivoaka tao mihitsy mantsy ko. Hum, tsy ao izy ka. Hodry, fa lasa aiza? Ataonao inona? Tsy hoe hoe efa nifanao veloma mandrakizay akory nareo? Mba lazao ary se izay tena misy azy a. Tena mila miresaka aminy ahako. Antsoy izy e. Misy réseau tsara ny aminy. Efa miantso azy foana ange fa na raisiny aza tsy mety miteny n'inon'inona izy e. Mifokofoko fotsiny. Na tsy raisiny mihitsy koa ny antsoko. Hum, efa tsy te hiresaka aminao izany iziko. Eny e, fa mino aho fa hiova hevitra izy raha tena mifanatrika izay. Miala tsiny aminao kosa aloha fa za tsy afaka hanoro anao ny misy anazy a. Fa maninona e? Hum? Tsy ho azonao mihitsy izany na ho hazavaiko aminao aza e. Aiza koa nisy an'izany e? Fa eny e, tsy maninona rehefa tsy hiteny ianao. Fa mba azoko hafarana kely ary ve ianao e? Lazao ny hafatrao e. Aza asiana latsaka na dia kely aza anefa. Dia raha tsy tadidiko ka. Maninona anefa raha soratana e? Ka sao tsy ho vakiany akory tsinona ko. Hay, tsy afaka hanome toky anao an'izany e. Izao fotsiny ary lazaina azy e. Teneno izy fa mitady azy amin'ny fomba rehetra mihitsy ahako. Raha tsy hitako izy ao anatin'ny 10 andro dia handeha. An? Fa handeha ho aiza ianao? Handeha ho any amin'ireo ray aman-dreniko any an-dafy aho e. Leo be ny eto aho tsinona. Ohatr'izao foana ve ny fiainam-pitiavako? Leo aho e. Chérie a! Hum? Maninona raha ajanona amin'izay io e? Ajanona ahoana koa e? Dia ho loharana manta izany ny sakafo? Fa angaha hoe loharana manta fa avela fotsiny ao dia avia aty amin'izay ko. Aa, kely sisa ity e. Ny ndry koa ve io foana ko. Ty tody ity koa o. Maninona izao raha tsy mihanta be ohatran'izao? Tsy mihanta be izany aho ka. Fa tsy tiako ohatran'ny natakalonao an'ireo vilany sy fatana ireo aho ko. Fa i Tody nga hono mahamasaka vary e. Tsika aza tena mahamahay be a. Petraha ange eto am-poko eto e. Ay, aleo ary aloha ho jerentsika izany e. Mafana? Mafana ihany fa izany ve dia hamasaka vary? Mahamasaka ihany fa ny anao ve tsy miditra amin'ny prise dia. Prise inona koa? Prise-ko. Eh, ratsy saina be Tody. Matiko ianao a. Ay, kay, kay. Marary nge izany e. Fy! Ay, izao no ataonareo? Ah, ah, andraso aloha Fy a. Miala ianao e. Fy a! Tsy te hihaino anareo aho e. Tsy vanona daholo nareo. Dia ahoana izany ny ataontsika? Lozana mijajirika fotsiny eo. Ka inona ary no tian'i Aina ho ataoko eo e? Inona ahoana koa e? Ndana tambatambazo izy fa ao amin'ny efitranony ao. Ee, dia ahoana ny momba antsika? Shh! Hadalana ny antsika e! Tsisy azo antenaina amin'izany fiarahantsika izany mihitsy. Fa angaha i Aina tsy tia anà indray e? Tia anao aho e! Fa ataoko ahoana ny fanorona ny hasambarako eo ambonin'ny alahelon-jandriko? Hitan-dry? Na hisaraka aza tsika dia tsy hiaraka amiko intsony ve? Fa ahoana kosa e? Mbola mafana be fotsiny ny fony izao. Raha tovovavy hafa no niaraka tamiko dia mety ho marina ihany izany. Dia ataontsika ahoana ary io zanak'olona io e? Hamoy fo ao nge io e? Tena tsy hitako izay atao e. Sa andao tsika hiaraka hifona sy hangataka tso-drano aminy ary e? Humm, mbola tsy fotoanan'izany kosa izao e. Ka tsy hitako izay atao eo ko. Izao a, aleo mihitsy angamba aloha ianao mandeha fa hiezaka handamina anazy moramora eto aho. Ohatran'ny marina ihany aloha izany an. Ie, aleo izay mihitsy ny atao e. Eny ary e. Fa raha sanatria misy olana dia antsoy ihany aho. Mety izany e. Ndana amin'izay ianao ka. Dia tsy hanoroka akory ve ianao na izany aza e? Atositosika ohatran'ireny iny ireny aho. Azafady re a! Miasa be ny saiko. Humm. Aoka dia ho any ny sakafo a! Mandeha any ndry, mandeha any e! Ento any ny any ndry fa tsy mila aho. Aza manao an'io kia. Aza misalobona ao intsony fa ho any aloha ny sakafo a! Harary eo nge ny farandry e! Sh, raharahin-dry inona e? Satrin-dry aza ve aho ho faty androany dia androany ihany? Manetsi-keloka fotsiny tsy. Mifona akia Zafy a! Aza manao an'io moa e! Sady tsy mety mihinan-kanina ndry dia sady tsy mety mihinan-kanina ndry fa mitomany ao anaty bodofotsy ao foana. Fa inona no tian-dry ho ataoko? Nararaotin-dry ny olana teo amiko mba handrombahan-dry ny olon-tiako. Mody nampirisihan-dry aho handeha. Hay kay akan-dry hantody fotsiny. Iza koa no mahalala raha tsy efa nasian-dry poizina io sakafo io? Tsy nahavita an'izany akia za a! Fa nahavita nangalatra ny olon-tian'ny zandriny. Mpamosavy malemy. Fia, marary amiko ange izany tenin-dry izany e! Fa ny ataon-dry tsy mankarary ahy. Tsy manindrona ny foko. Mifona akia za a! Eny e, diso aho. Fa aza manao an'io ndry an! Tsy maninona raha mankahala anah mandrakizay ndry fa ao aloha misakafo any e! Efa hatry ny omaly ange ky ndry no tsy nihinana n'inon'inona e! Iaina, maharikoriko ahy ndry! Mandehana hoa mandeha any! Eny ary e! Andeha ary efa zay no tian-dry. Fia! Inona ihany e? Misy tantara tsy fantatry ndry dia tsy mahagaga ndry raha hanome tsiny ahy. Tantara inona no tsy fantatro? Tantaranareo sy Tody? Ie. Tantaranay sy Tody. Fa tian-dry ho aletidetika kokoa angaha ny lefona naletikin-dry avao ivohako niresaka an'izany amiko dry? Tsaroan-dry moa ny voadinay sy Oby e. F'inona ny idiran'ny zokiko amin'ny haratsian-toetran-dry e? Hitan-dry, rehefa nahita ny olon-tiany izy dia nentiny tato an-trano ilay tovolahy nambabo ny fanahiko. Dia maninona? Saingy tsy niraharaha izy fa ndry ny safidiany e. Maninona? Izany e! Tody ilay tovolahy. Saingy. Tena tsy azoko mihitsy ange ny olan'i Fy e. Andray kosa ry Tody, afaka ny hanome tsiny anazy ve tsika? An? Eny e! Za mihitsy no diso. N'inon'inona fitiavako anao an, tsy tokony hiaraka taminao mihitsy aho. Samy diso tsika e. Fa tsy izany no tiako hatongavana fa le olan'ny talohan'ny niarahantsika mihitsy. Hay ve, saika hamaly faty an-jokiny izy. Hamaly faty ahoana e? Tena tian'i Ioby faly e. Ioby zokin'i Fy? Ie. Toy ny ankamaroan'ny lehilahy rehetra anefa dia mitady haka ny fahadiovan'i Ioby fotsiny faly. Eny e, k'inona ny idiran'ny valifaty amin'izany? Lavo ihany Ioby rehefa ela ny ela e. Nentiny natory taty an-trano faly. Tato amin'ity trano ity? Ie. Nitondra moto maintimainty izay faly tamin'io fotoana io. Tonga dia tohizo ka. Ela be. Lozanao mitanisa an'izay lokona moto sy ny zavatra nentiny tany. Ka zao e. Ny ampitson'iny dia tsy tonga tany amin'ilay fotoanan-dry zareo Faly. Dia nanomboka iny andro iny no tsy nihiratra intsony ny masoandrom-pitiavany. Ranomaso no nandaniany ny androny sisa e. Rendez-vous raha tia indray mandeha ve dia hampamoy fo e? Eh. Tsy izany nge fa tena tsy hita tsony mihitsy faly raha tsy volana maromaro taty aoriana e. Fa ahoana le ty? Asa! Azony angamba izay nilainy dia tsisy nilainy azy tsony ko. Fa faly ery Oby nahita anazy indray saingy nodiny tsy fantatra e. Kay le ty, ratsy saina kosa le ry izany a. Tena tsy zakan'i Oby izany a! Nanomboka teo dia narofy izy ary niratsy hatrany ny fahasalamany dia iny izy maty iny. Dia izay no nikatsahan'i Fy hamaly faty azy? Izay indrindra, ary izany no tsy nilazany n'inon'inona taminao. Ataony ahoana moa ny filaza aminao hoe somary hampirafy kely izy e? Andriamanitro, ty hadalako. Aa! Za no tena diso e! Nararaotiko izany rehetra izany hakana anao amin'izay. Kosa anefa ianao no tsy niteny an'izany tamiko e. Tody a! Dia ho harantsika io zakako ny toerana e. Fa nga dia izany kosa e? Tokony tsy nanafina n'inon'inona tamiko ianao raha tena tia ahy marina. Hum, rehefa izay moa ny fitsaranao azy maninona e? Tsy tia anao akory aho izany. Dia ahoana, hisaraka izany tsika? Aza hitarina be ohatran'izany ilay izy ry Aina a! Problème efa be dia be ity dia mbola ao ampiana ihany. Ka tsy hitako izay iarahanao amiko raha tsy tia anao akory aho. Ka fomba fiteny re iny a! Aza hitarina hoa. Ka fidifidio ihany ny teny tenenina ka. Mankarary fo. Azafady akia a! Fa za ange ry aina ohatry ny mihevitra hoe sao ary mba tokony hiresaka amin'ny fy ihany ary aho e! Tsy haiko, ianao ihany io e! Nefa ve izy mety hiresaka aminao? Fa nareo nga mbola tsy mifampiteny foana? Efa niresaka kely ihany izay e! Dia mety hiresaka amiko koa izany izy ko? Tsy haiko aloha e! Aleo any mihitsy aho rapitso ka. Ze midona eo atrehako. Ze ataonao e! Fa tandremo a! Tandremo ahoana? Ka sao dia ianao dia hanambitamby azy eo dia hiverina hiaraka aminy indray ko. Fa tsy matoky ny fitiavako mihitsy angaha ianao ry Aina a? Tsy haiko. Nenin-jandriko ny atahorako amin'izy tsy mety mihinan-kanina io. Toa tsy vonona ny hafoy ny fitiavako aho nefa raha izay no tsy maintsy ho tambiny. Haiko izay ataoko akia. Hum, aleo amin'izay aody ka. Sao dia manaonao foana irery eo koa iny. Ndao ry ndeha. Hum, ary hatraiza indry no ateriko? Hatreo am-bavahadiko. Ka raha sendra tsikariny eo indray? Hum, tamboho avo be io koa ve dia. Izy ary tsy mivoaka ny efitranony ao mihitsy ko. Andao fa hariva ihany ny andro e. Fia. Hmm? Mahazo mipetraka eto amoron'ny fandriana anao eto ve? Mifona moa kiry Fia. Lasa ianao mandeha any e. Tsy mila aho. Tena diso izay ry Fia. Nefa aza ny haratsinay no hamonoanao ny tena e. Inona ny irarahinao an'izay ataoko any e? Mba jereo ihany ny reninao efa antitra iny e. Hanao ahoana ny hafarany raha voatery hamoy anao koa izy? Ianao nge ny hany sisa zanany e. Tsy misy idiranao hoa zany. Marina izany. Aleo ary ho tsoriko aminao ny tena marina e. Ny tena marina inona ihany e? Tena diso ary fia. Saingy tsy ny niarahako tamin'ny aina no nahadiso ahy. Fa ny tamin'ny inona indray? Nitoriako fitiavana taminao. Satria tsy dia fitiavan'olon-droa loatra no itiavako anao. I Aina no tena tiako. Azafady ry Fia. Mifona aho fa izany no marina. Veloma ianao. Andraso aloha ry Tody a. Andraso. Za koa ange mba tsy te hiresaka aminao intsony e. Sarika ianao hisalobona ohatran'ilay teo foana. Menatra anao aho. Tsy dia tezitra aminareo loatra ange aho e. Haiko tsara ny fitiavanareo ahy. Tsy azoko. Tezitra amin'ny tenako aho e. Hmm? Efa nananatra mafy aina fa za mihitsy no te hilalao afo. Nataony ninjaka tanteraka aho. Fa nilalao afo ahoana? Ny hamaly faty an-jokiko fotsiny no nanakekezako ny faly. Saingy niraiki-pitia niraiki-pitia taminy isan'andro aho. Nanaja anao teny foana anefa aho. Saingy rehefa fantatro fa tsy fidiny ho an'i Faly ny nandratra ny zokiko dia niova tanteraka ny lokon'ny tontoloko. Fa ahoana? Accidenté izy ka nanjary very tadidy e. Hafa anefa ny nandraisan'i Oby azy. Tso-drano anao ary raha miaraka aminy raha izay no mety aminao. Indrisy ry Tody a! Tamin'ny fotoana fanaovanay veloma mandrakizay no naharaiki-pitia taminy tanteraka. Avelao amin'izay aho e! tsodrano. Dia mitsodrano anao sy aina koa aho. Dia efa nanao ahoana izy ao e? Hum, tsy haiko intsony akia. Tsy hitako intsony mihitsy izay hanaovana azy. Ohatran'ny efa mba niratra kely ange ny endriny le avy niresaka tamiko omaly iny e. Eh, na za koa aza ange nahatsikaritra an'izany e. Saingy fotoana fohy ihany dia niverina indray ilay rahona matevina nandindona azy. Za mieritreritra hoe ny fahitana an'io faly io ihany no mety hampionona azy. Ie, mitovy mihitsy ny eritreritsika. Efa nalaiko tao mihitsy ny numéro-ny fa tsy nandray telefaonina izy e. Fa ahoana koa? Tsy haiko hoa. Sa. Sa? Sa ahoana? Hein? Sao dia efa lasa izy ko. Fa lasa aiza e? Nilaza hoe handeha hody any amin'ny ray aman-dreniny any an-dafy izy raha afaka 10 andro e. Fa oviana izy no niteny an'izany? Tsy tadidiko. Ohatran'ny tamin'ny herinandro e. Talohan'ilay niverenan'ny fitampoka iny. Izany hoe androany ange izany ny andro fahafolo engany e. Ie. Dia maninona ka? Izany hoe tokony ho tratrako eny amin'ny seranam-piaramanidina izy izany. Aiza koa ny alalanao izay ora engany any e? Nijery ny programan'ny fiaramanidina tamin'ny télé aho tamin'ny maraina e. Tsy mbola misy mandeha ny sidina iraisam-pirenena raha tsy afaka ora iray. Hay ve e? An. Andana vonjeo haingana ry Tody a. Fa maninona raha miaraka any tsika e? Za nga mahafantatra an'izany akoriny. Ka tsy azo avela irery ao tange fy e, sao dia maninn maninona ao. Efa ho 3 andro izy izay no tsy nihinan-kanina. Aleo hakako ny sariny fotsiny ianao dia mandehana haingana e. Eny ary e. Tena marina raha hitako izany olona izany e. Aiza ary? Efa hitako daholo ireto mpandeha miandry laharana ho any Europe ireto fa tsy misy mitovy amin'ity sary ity. Ohatry. Allô? Ahoana ihany? Tody a! Vonjeo a! Mitonia aloha ianao fa tsy misy azoko mihitsy izay tianao ambara ka. Vonjeo aho a! Mody haingana! Fa misy inona? I Firy Tody a! Fa maninona i Firy e? Tsy haiko! Mintsintra be izy. An? Fa mintsintra be ahoana e? Izany hoa! Nifokofoko tao anaty bodofotsy tao izy dia mintsintra be tsy haiko. Ka ho eto any amin'ny hopitaly haingana izy e! Fa maninona nefa raha miverina haingana ianao e? Tsy hitako ange izay atao amin'izany e! Akao taxi raha izy dia tonga dia eto any sao ho taraiky eo ihany aho. Fa mbola ho aiza nefa ianao e? Mbola mitady an'i Lefaly aho. Fa mbola tsy nihaona izany nareo? Tsy mbola hitako izy hoa. Fa ny anao koa ilaozanao miresaka amiko indray fa tsy ny marary no vonjena. Ka sady efa mihazakazaka maka entana re za io a! Aa, malaky ianao ka! Hiala nenina hijery azy farany aho dia ho avy e! Tena tsy misy mitovy mihitsy. Sa nijanona indray izy? Dia aiza anefa no ahitako azy? Aleo hamonjy an'i Aina sy Fy eny amin'ny hopitaly ka. Taraiky eto fotsiny. Sahirana rery ihany izay i Aina iny ko. Olona taitay bombina iny. Oay! Mba mijereva lalana ranga ty a! Ohatray. Mandona fotsiny. Ah, inona e? Tsy mahalala manao azafady akory. Za indray mivandravandra iny. Tsy mahalala fomba tsy. Ah, andraso aloha hoe ramose azafady. Fa misy inona e? Izay. Tsy miteny akory hono izy fa loza no mijery sary indray. Olona misy rivotra tsy. Ah, andraso aloha e. Inona ihany e? Faly ianao e? Tena faly ianao. Eh, fa ahoana? Ianao mihitsy no tadiaviko. Fa ataonao inona hono aka? Hein? Za aza tsy mahalala anao akory nge. Resaka lava be izany e. Fa andao hiaraka amiko fa marary mafy eny amin'ny hopitaly fy olo tianao. Fy olo tiako ahoana e? Tsy mahalala tovovavy hoe fy akory aho na ray aza. Ioby e. Fa fy sa Ioby ny eny amin'ny hopitaly e? Hein? Fy e. Ka tsy mahafantatra an'izany aho e. Aza manao an'io moa ry Faly a. Tena mety ho faty ange izy e. Fa za nga dokotera sa mahay ody faty? Ianao no hany sisa fanantenanay. Zao ramose a. Aa. Nangidy tamiko loatra ny ainako teto amin'ity nosy ity. Aza sakasakananao mihitsy ny lalako. Avelao hanadino an'ity firenena ity sy ny mombamomba azy. Ratram-po mba voninkazo notazako teto. Toa izany eritreritrao izany koa ange no mba eritreritr'i Fy saingy mba afaka ny handositra aiza moa izy e? Miala ianao andehanako e. Tsy hatratra ny sidina tokony handehanako eto aho. Tapitra ihany ny fe-potoana azo iandrasana ny tara toa ahy. Dia nanahoana izy eo ry aina? Efa nasiana sérum izy fa tsy mbola nahatsiaro tena foana e. Fa ahoana ozy ny dokotera? Hum, tsisy azo atao hono fa miandry e. Ambany be hono ny fitepon'ny fony dia reraka be koa izy. Mety hahazo aina ihany izy izany rehefa miasa elaela le sérum e. Izy le tsy mety amin'ny sakafo koa ange no tena mahareraka azy e. Ie, enga anie e. Enga anie. Matahotra mafy aho hoe hanao ohatran'ny omby indray iny. Fa ahoana? Ohatran'izay mihitsy ny fisehony e. Nidelira sy nitady an'i Faly izy dia taitra sy nahatsiaro tena. Efa faly ery izay sy Fy tamin'izay. Dia efa nisy inona indray? Nalefaka dia nalefaka izy e. Nitady an'i Faly foana. Ka tsy nantsoinareo izy? Efa niantso an'azy izay e. Na tamin'ny hobim-bola tao an-trano aza, tsy nandeha ny findaiany. Dia ahoana no nataonareo? Tahanay izy hoe efa ho avy eo izy f'efa niresahanay e. Dia nino anareo izy? Ie, nino anay mihitsy izy ary nihatsara ka nody izahay. Ka inona indray izany no nahafaty azy? Eh, rehefa tonga andro vitsy tao an-trano izy dia tsy nisy akory izay faly nampanantenanay. Dia iny fa niverina narary be indray. Niezaka nitondra anazy taty amin'ny hopitaly indray izay e. Indrisy nefa fa teny an-dalana ihany dia tapitra ny ainy. Mino aho fa tsy hiverina intsony izany tantara ratsy izany e. Matahotra ry Tody a. Na i Faly aza anie efa tsy antenaina intsony e. Matokia an'Andriamanitra e. Izy no mandahatra ny zavatra rehetra. Marina izany e. Saingy ny fandaharany indraindray no ohatran'ny tsy mitongilana aty aminay. Mangidy ange ny miaina an'izany e. Faly ah! Mifona ry Faly ah! Aza ataonao ohatran'izao ah! Faly hoa, aza ilaozana ah! Tiako ange ianao e! Aa, tsy tiako ianao ka! Halako ianao! Ianao no namono an-joko! Aa, aza manatona indray ianao ka! Inona no ataoko e? Mamiko ianao ka! Fy ah! Okaka izay ah! Efa eto aho, Fy! Tazotazomy moramora ihany ny sandriny iny sao dia mipika le sérum a! Mamiko ianao ah! Eny e! Io ary izy io fa efa tsy mikofokofoka be intsony ko. Marina. Ohatry toa tsy nihetsika intsony. Dia sanatria ve? Fia! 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 Fa aiza izany? Fia! Efa nivadika mihitsy ny foko a! Fa aiza izany hoa? Dia manao inona ato aho? Aty amin'ny hopitaly ianao e! Ary aza mbola miresaka be fa mbola reraka ianao. Fa maninona no entinareo taty e? Nahoana no tsy navelan-dry ho faty ry aina? Ndraiky ry Fy. Mbola tian-dry hamoy an-dry koa ve za e? Tsy te ho velona intsony akia aho. Nahoana no tsy mba navelanareo ho sambatra amin'izay aho e? Satria misy olona mbola tena mila anao. Olona iza? Ianao ve? Hmm, i Aina no tena tianao fa tsy za. Izy koa ange no tena tia anao e. Sambatra nareo. Tsy za no mitady anao fa mifaly ka. Faly? Ie. Aza fitahanareo aho e. I Aina indray izao no tompon-kevitra tamin'izany. Zana ry Aina e. Hum, tena marina izany e. Tahian'Andriamanitra ianao ry Tody a. Aza ampanantenaina ny tsy misy aho. Toy izany ange no nataonay tamin'ny hobizoko e. Jereo raha maty ny aina. Aza miresaka be aloha kia, maka aina tsara fotsiny, izany a? Fa maninona e? Efa tsy te hihaino intsony nga ndry? Aiza koa kia misy an'izany a! Ndry mbola tsy mahazo miresaka be hozy ny dokotera. Tody ô! Tody hoa! Nahoana? Io zokiko io ry Tody a! Maninona izy e? Aza ampijaliana intsony izy. Tsy mampijaly azy izany ahy. Matoria amin'izay aloha ndry. Hitan'i Tody. Hmm? Efa be loatra ny ngidim-pitiavana noentinay sy Oby. Aleo mba ny mamy sisa no azy. Manome toky anao ahy. Fa matoriza amin'izay aloha. Iaina. Ahoana akia? Aza atao eo akaikin'ny Oby akia sa. Aza miteniteny foana ry Fy a. Izany moa e. Mino aho fa tena tsy faly amiko mihitsy izy. Aa, aza miteniteny foana hoa ndry. Tsy maintsy sitrany ndry e. Ka za ange tsy te ho velona intsony e. Tsy te ho velona intsony aho raha tsy eo anilan'i Faly. Efa hoe ho avy eo izy hoa. Aza fitahana hoa za ry Tody a. Nandefa message tamiko izy fa handeha ho any an-dafy ary tsy hiverina intsony. An? Oviana izy no nandefa an'izany? Asa, omaly angamba fa any koa vao novakiako. Niezaka niantso azy aho fa tsy nandeha ny telefaoniny. Nefa hatramin'izay izy no niantso ahy fa tsy noraisiko. Faly! Iza? Manao ny oby. Manao ny faly. Fa angaha tsy nandeha indray ianao? Izao ko. Fa ahoana marina e? Fa saika handeha ho aiza ianao e? Mhm. Efa eto aloha izao dia izay angamba ny zava-dehibe e. Nanapa-kevitry ny hijanona indray akia, na dia ny hanao veloma anao fotsiny aza. Mhm. Fa hanao veloma ahoana? Aza ilozanao tsony aho ka. Ka tsy ho sariko aza ve? Fa ianao ihany ve no milaza fa tsy afaka ny hitia anah e? Faly aho. Te hatory aho. Te hatory be. Ah, eo e, eo, eo matoriza. Eto ianao. Mipetraha eto mba hiondanako. Ka tsy ho bedin'ny dokotera amin'izany ve ry Oby a? Eo moa e. Ao re. Tena mihanta ratsy mihitsy koa ity Oby ity ka. Ohatra e, fa inona izany no mampime anareo eo e? Ka tsy Oby izany ange io fa Fy e. Fa. Fa f'iza foana e? Ioby io. Hum, tantara lava be zany ry Faly a! I Fy io. Fa Ioby kosa le sipanao talohan'ny nahavery tadidy anao e! Tena tsy azoko mihitsy ka! Rehefa sitrany Fy manazava azy tsara aminao e! Efa hoe Ioby aho fa tsy Fy zany e! Ny lalao afo. Tantara nosoratan'i Arnofy. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ramose Tatanta, Niaina Razafy, niaraka tamin'i Elina Sandra ary Antso Rakotomalala. Nandray feo. Nasoavina Rabeson. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta.